Etsakilany namosakan even makasika izay fanindrenan'ny Prime Minister izay ny fikambanana malagasy mijoro raha ny fietsikity Prime Minister vaovao ny General Jean Ravelonarivo ity hoy ny avy amin'ny fikambanana vonona anatanteraka ireo asa miandriaza ny tenany dia raha tsika ny fanampanazava Ny fikambanana malagasy mijoro izay ivondronan'ireo vahoaka monina any amin'ny faritra iva dia nankasitraka tokoa ny fanendren'ny filoham-pirenena ny General Jean Ravelonarivo Prime Ministre hitantana ny governemanta. Tsy mbola nandray ny asany akory ny fikambanana amin'ny Prime Ministre ka dia efa nijery sahady ireo vahoaka sahirana amin'ny faritra iva ka isan'ny pirofo izany fa vonona hiasa sy hijery tokoa ny vahoaka ny tenany. Ny etỳ amin'ny faritra iva tokoa io Prime Ministre io satria Vitakuli, Nifanja, Paifan, Tanis, and Jomatu, Pranisha, the Walu, Tiavatuka, Naman, Sin, Nanuja, Famezana, Aga, Okasaira, Nikinjija, Hirochapun, the Tiami, Faktaiva, and Jomatu, Pranisha, Shoba, Kimari. Raha tsy ivina dia tonga nanolotra fanomezana ho an'ireo vahoaka sahirana amin'ny faritra iva sy ireo trabona ny Prime Ministre niaraka tamin'ny ramatoa vadiny fanomezana izay nahitana vary paty menaka sy ny kojakoja fampiasan-davanandro arak'izany no nentiny tamin'ny alalan'ny vadiny filoha voangy rajonarimampianina